Efa ela tokoa zay zany tsy tsy heno a! Nefa zay akory a tsy nandeha lavitra zay a! Fa ao Anosibe zay zao a! Mahazo tonga ao nareo a! Misy villa fotsifotsy zay ao a! Nefa tsara ihany zany hoe na efa tsy henonareo ara zay am fito sasany hariva mbola misy zavatra tenenina mbola tia tanindrazana Hiverenako kely aloha resaka sécurité. Resaka sécurité a! Io a, ny polisy a, responsable an'io a, nefa tsika rehetra zany a, olona malagasy tia tanindrazana tokony miaro tena tsika koa, tokony manana karipanondro tsika, nefa moa amin'izao fotoana zao zany a, amin'ny resaka hoe taminay moa zany misy hoe Amin'ny firaisana zany ianao a mamboatra karapanondro a nefa misy problème satria amin'ny firaisana tsy misy karapanondro ny olona tsy misy machine écrire amin'ny fivondronana tsy many machine écrire a amin'ny fokontany a tsy many machine écrire a amin'ny faritany zany mba misy machine écrire ihany zany aminjareo a fa machine écrire fa ntaolo be a manoratra aminazy ianao a mikapoka X anao a, W mipetaka ary a, mikapoka O ianao a, iny mipetaka ary a, mikapoka barre d'espace ianao a, ny machine écrire anao mitsy mikisaka maka ary a, sahirana secrétaire mitendry machine zany amin'io a, efa Ny ny cure efa kapohana izany an, mi-saute foana tsy tsy le an'ny secretaire fa le an'le machine. Ka raha manoritra izany ianao hoe anaranao izany Rakoto Armand izany an, kapohinao amin'ny machine anao an, berger allemand misoratra ary an, sarotra be izany an. Ka aoka samy mba manana izany na kari-panondro na carte électorale izany an. Aoka tsika. Fa raha misy amdy amin'ny alina tsy manan-karapanondro an! Tranomaizina zany. Io resaka mazava tsara io. Misy olona savaina eny an-dalana tsy manana an'io, mandeha ny polisy mitondra anazy, andao tsika ozy any amin'ny hôtel de police, dia ozy zareo misy vary sy laoka nga zany hôtel-nareo zany, tsy azon-jareo io an! Misy éducation civique Lalina be a! Tokony atao a! Matetika zay manao sortie nocturne, manao la ronde, a la ronde de mire dia polisy mivoaka e! Eh! Mandeha zay am boite mijery zany ankizy tsy tsy ampy taona mandeha mivoaka boite a! Mijorojoro eo zay a! Mba misava anjareo a! Reny sipa kely tsy ampy taona reny a! Heverin-jareo touriste angamba zay côte indray koa tsy mana devise ho any aty. Io mantsy misy problème lourdeur administrative io a! Lourdeur administrative antsika eto moa zany milanja amin'ny roa taonina eo izy a! Mavesatra mihitsy izy io a! Dia zao ny torohevitra apetrako hoe Ho an'ny administration zany a, raha mavesatra loatra ny paperasse administrative dia atao photocopie daholo dia dory ny original, zay zany dia misaotra zany a, mandra-pihaona. Dia misaotra.